Miarahaba antsika ry namako malala amin'ity fihaonantsika ity. Faly dia faly ny fo amam-panahy mitsidika antsika any amin'ny tokantrano, any amin'ny toerana izay misy antsika any. Ary miarahaba antsika manokana amin'izao andro masina, andro fitsarana izao. Ny hasarobidin'ny vavaka mangina. Teo aloha tsika dia niresaka ny amin'ny atao hoe hitokana kely, méditation personnelle, dia hamafisiny androany indray fa ilaintsika ny mivavaka mangina. Ao amin'ny Salamo 62 andininy fahavalo manao hoe, Matokia Azy mandrakariva ianareo ry olona, loary eo anatrehiny ny fonareo, Andriamanitra no aro ho antsika. Ny zavatra tena ilaintsika marina dia fantatr'Andriamanitra. Ary ilain'Andriamanitra isika mandoatra ny ao am-pontsika amin'Andriamanitra. Tsy hoe tsy fantatr'Andriamanitra akory ny zavatra ilaintsika raha tsy mangataka isika, ka misy fahagagana eo amin'Andriamanitra rehefa mangataka isika, hay ve izany no ilainao e? Hay ve ity ny, ah tsy fantatro mihitsy hoe izany no ilainao. Tsy izany Andriamanitra, fa tena fantatr'Andriamanitra izay ilaintsika. Fa tian'Andriamanitra mandoatra ny ao am-pontsika amin'Andriamanitra tahaka ny zanaka mangataka amin'ny Ray isika. Aoka anefa isika tsy ho mora reraka ka hatsahatra ny vavaka sy ny fifandraisana amin'Andriamanitra rehefa tsy tanteraka ny zavatra izay angatahantsika. Matio 11 andininy 12 manao hoe, Mandraka ankehitriny ny fanjakan'ny lanitra dia rombahina ary ny mpandrombaka maka azy an-keriny. Inona moa ny ifandraisan'izany amin'ilay hevitra androany? Tena mila mifofotra mihitsy isika, mila milofo mihitsy isika mangataka sy miresaka amin'Andriamanitra. Mila mifofo, mila mangataka amin'Andriamanitra ary mila tsy tsy miatoato tohizana ny fangatahana amin'Andriamanitra. Indraindray rehefa mivavaka ka tsy voavaly ny vavakitsika dia kivy sy reraka isika. Firifiry moa ny lehilahy sy vehivavy tratran'izany. Diso fanantenana, mamoy fo, mamono tena mihitsy satria Tsy nivaly araka ny sitrapony ny vavaka izay nangatahany. Loary eo amin'Andriamanitra ny fontsika. Mivavaha mangina amin'Andriamanitra. Ambaran'ny Soratra Masina any amin'ny bokin'i Matio any, Filazantsaran'i Matio fa mirindrina, mikatona ao amin'ny efitranonao ao amin'ny mangingina, ary Andriamanitra hamaly anao amin'ny mangingina. Ry namako, misy antom-bavaka izay tsy ho fantatry ny hafa mihitsy raha holazaina amin'ny hafa. Eny fa na dia ny vadinao aza, na dia ny vadintsika aza, mety tsy hahalala ny tena antom-bavakitsika, fa Andriamanitra mahafantatra an'izy io. Misy vavaka dingana maromaro moa izany, karazana. Misy vavaka ianao irery, ianao sy Andriamanitra. Misy vavaka izay ataonao sy ny vadinao, Vavaka ataonao sy ny ankohonan'ny fianakavianao, vavaka ataonao sy ny mpiara-miasa aminao, mpiara-mivavaka aminao, ary ireny rehetra rehetra ireny indraindray dia izao, mety samy manana ny antokony, vavaka ataonao manokana, ataonao mianakavy, tsy tokony hambarany amin'ny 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 anko amin'ny fiangonana fa ianao irery dia efa mahavita an'izany ao, ao an-trano ao dia Andriamanitra mamaly anao mangingina. Izany akory tsy midika hoe fehezinao ny vavakao dia tsy ampahafantarina ny hafa mihitsy, tsika manana an'ilay fotoana hoe antom-bavaka, Ilaina ireny zavatra ireny. Fa ny vavaka mangina izay ataonao amin'Andriamanitra dia tena valian'Andriamanitra. Ao amin'ny Joela toko faharoa andininy faharoa 12 sy 13, izao ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra, Koa na na ankehitriny aza, hoy Jehovah, miverena amiko amin'ny fonareo rehetra, amin'ny fifadian-kanina sy ny fitomaniana ary ny fitarainana, ary ny fonareo nitriatriary fa aza ny fitafianareo. Miverena amin'i Jehovah Andriamanitrareo, fa mamindra fo sy miantra Izy, mari-po sady be famindram-po. ary mamerina manenina ny amin'ny loza izay nanjo anareo. Miverena amin'Andriamanitra. Tsy misy vavaka izay tsy ho valian'Andriamanitra. Fa ny olana kely fotsiny dia ity, tiantsika ho araka ny sitrapontsika ny valim-bavaka. Jereo anie ny vavaka nataon'i Jesosy, efa ho faty eo amin'ny hazo fijaliana, efa mijaly fantany fa ho faty tena hiatrika fahoriana mahavaivay, fahafatesana, dia hozy izy, Aoka anie ny sitraponao no tanteraka fa tsy ny sitrapoko. Izany ny antom-bavaka ataontsika. Aoka ny sitrapon'Andriamanitra mandrakariva fa hamaly antsika. Andriamanitra ao mangingina dia hamaly anao ao mangingina. Andriamanitra hanome fandresena anao. Andriamanitra hanome fahombiazana, hanome fanantenana anao. Tsy marenina Andriamanitra fa maheno. Tsy jamba Andriamanitra fa mahita. Mivavaha ao mivavaka mangina. Ary ndrino ny efitranonao dia mivavaha amin'Andriamanitra. Tanteraka aminao izany. Hivavaka isika. Tompo tsara o misaotra anao izay fa mampianatra anay ny drafitry ny vavaka ianao. Ampianaro izay. Hifandray aminao mangina. Hanokana fotoana mangina hiresahana aminao. Ka hamaly anay amin'ny mangingina ianao araka ny sitraponao. Tahio ny lehilahy sy ny vehivavy. manaraka izao fandaharana izao. Hamasino isan'andro ny fiainanay amin'ny anaranao Jesosy Tompo. Amen.